Asabotsy ny andro manatitra ny arahaba indray ry tompokolahy sy tompokovavy. Ankafaliana no iarahana aminao amin'ity takariva ity. Anasana anao ihany koa ny hanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Tranga sosialy avy hatrany no entintsika misantatra ny fampahalalam-baovao amin'ity takariva ity. Mila tolo-tambinana i Tambikely, tovovavy kely vao 13 taona monja ary tokony hiatrika ny fanadinana BEPC ihany koa amin'ity taona 2016 ity. Efa ho tapa-bolana anefa izao no niditra hopitaly teny anivon'ny hopitaly HJRA Itamby. Tratran'ilay aretina antsoina hoe leucémie ny tenany. Mila tolo-tanana noho izany ity tovovavy kely ity. Tsy manana fahefana hanavotana ny zanany izay marary tratran'ny aretina leucémie ny ray aman-drenin'i Tamby ka manao antso avo amin'ireo rehetra malala-tanana ka afaka ny hanampy azy ireo amin'ny fandefasana an'i Tamby hanohy fitsaboana any ivelany. Mangataka amin'ny malala-tanana rehetrarehetra izany e, izay maheno an'izao antso izao aho mba hanampy anay izany amin'izay fitsaboana ny Tamby tsy maintsy any ivelany izay izany. Ny tetibola izany mbola tsy fantatra loatra satria mbola vao maka information amin'ilay hopitaly any ivelany izany izay hoe ohatrinona na ohatrinona izany no manao azy dia mbola tsy fantatra izany aloha hatreto fa ao aoriana angambany dia holazaina ihany hoe ohatrinona ilay izy. Ny fitrangan'ny neny Tamby izany nandeha ra orona be mihitsy izy dia nentina tany amin'ny dokotera dia ohatran'ny hoe gripa na ohatr'izany izany dia namena namena antibiotique namena antigrippe izany dia nitsindrona vitamine K1 dia nijanona ilay rà fa nony avy eo izany afaka cinq jours dia niverina indray ilay rà miorina dia ohatr'izay foana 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 izany ilay izy e dia nony avy eo izany nasain'ilay dokotera hoe mankany amin'ny ORL izany hoe manao analyse mihitsy izany e dia nalefa taty izany izay nanao analyse dia vita ny analyse dia hita izany ilay izy hoe leucémie no nahazo azy. Efa ho tapa-bolana izao no niditra hopitaly tao amin'ny HJRA i Tamby. Isaky ny telo andro no ampidirana rà ny vatan'i Tamby satria mamotika ny singa mpamorona ny rà ao anatin'ny vatany ilay aretina. Hiditra amin'ny fanaovana ny chimiothérapie kosa ny mpitsabo mandra-pahandefa azy any ivelany. Ity ny kaonty ahafahana manao tolo-tanana an'i Tamby amin'ny anaran'i Christian Rakotonirina izay dadatoany. Kaonty laharana, aotra efatra, dimy, aotra efatra, ray, 11, 96, 36, 90, 200, 14. Agence BNI Madagascar Analakely. Ao amin'ny hopitaly HJRA service oncologie, rihana faharoa, efitra 209, fandriana laharana 56 no misy azy.